Von funna kosa ny fotoana amin'ny takariva ity no sakafana tamin'ny halalan'ny fanompom pivavahana ny fankalazana ny jobily volafotsy ny mpitandrina raha ndre amin'ny satra roje mivady eo anivon'ny FGKM Ambohimamory sy ny famotoana teny toerana avokoa ireo mpino tao an-toerana tamin'ny androny alahady. Vormaro ireo mpino ny alahady lasa teo teny amin'ny FGKM Ambohimamory nanatrika ny fanompom-pivavahana ho fanokafana ofisialy ny fankalazana ny jobily volafotsy ny mpitandrina raha ndre amin'ny satra roje mivady. Ina moa tena antony ireny hoe jobily ireny sy resaka hoe fanindraindrana olona ny jobily fa fisaorana an'andriamanitra noho ny fanohanan'andriamanitra ny mpanompon'andriamanitra zay manao asa fanompoana taka ny asa fanompoan'ny mpitandrina zay tsorona fa tsy resaka hoe métier taka ny métier rehetra fotsiny hoe asa na hoe carriera ly izy fa tsorona fa tena antso ary raha tsy nahatsiaro voantso tsy afaka manao zany asa masina zany fa asa sarotra zany ary tsy hoe misabo fotsiny hoe nofo fa mikarakara ny fanahin'olona ary karakara maha-olona mihitsy eo anatrehan'andriamanitra. Maro ireo hetsika entina namariana ny fankalazana izao taonjobily ny hipitarina raha ndre amin'ny sata roje izao araka ny nambaran'ny komity mpikarakara. Androany 13 febroary zany nanokafana ny jobily volafotsy ny ray aman-dreny mpitandrina de ny iviny amin'ny 3 jolay zay andro alakamisy io erahana amin'ny sinodapartany ary ny erahana amin'ny fiangonanany zanakampelezana kosa dia ny alahady 7 jolay. Ny zavatra tanterahana mandritra ty taonjobily ty moa de maro fa izahay de mikasa anolotra fanomezana ho an'ny ray aman-dreny mpitandrina ka arakaraka le vola azo mandritry ny fihetsiketsena zany no anolorana izany fa tsy maintsy atolotra de le ro pastorala baiboly ary ny firana sy ny lafitsy. Nanokatra sy nitarika ty fotoam-bavaka ity ny filoha sinodaly dia ny mpitandrina Raingson Rodolphe.